Akory aby lahany? Salama antsika jiaby. Akory koa tsika ato? Eka, soa ihany. Ah, voalohany, faly miarahaba anareo ny tenako. Ary mankaty anareo aho satria haiko nareo tia ahy. Tampotampoka ny fotoanantsika nefa nareo vory lamina zao. Dikan'izay fitiava zay ary fitiava zany valiana fitiavana koa. Raha mijoro eto ny tenako, atomboko amin'ny fangatahana izay nataonareo hoe maizina aty. Nefa zao karaha mahita jiro mipelapelatra amintsika aty. Jiro mipindapinda. Somary mba vonoinareo koa azafady hoe. Maizina. Ao velominareo ndraiky. Zao e. Ho hitan'ny fitondram-panjakana hoe maizina ty. Raha tokony ho izy tsy mila manao propagandy koa afak'andro. Satria tsika mijaly ary io jaly iainantsika io ampy ho propagandy afahantsika ho tonga amin'ny fanovana. Mavandy olo tsy mijaly amin'izao. Mandainga ny olona miteny hoe sambatra izy. Jerenareo jiro tsisy teo. Dikan'izay commune tsy miasa. Commune tsy miasa. Ny asan'ny commune mametraka fanazavana ny tanàna. Ary ny anjaran'ny solombavambahoaka manontany an'ireo hoe inona ny antony tsy mampazava ny tanàna. Asa azontsika ny asan'ny solombavambahoaka tsy mametraka zavatra mandalo raha tsy miteny izy. Raha tsara dia mandokandoka izy tohizo fa izao no ilain'ny tanàna. Rehefa tsy mety ohatran'io zao jereonareo lalana io. Niresaka nareo teo hoe olona bevoka satria tsisy bajaj tafiditra aty ny fiara madinika tsy tonga aty ny taxi dia teraka teto ny izany vehivavy izay niresahantsika teo anabavintsika noho ny antony tsy fisian'ny lalana. Ka inona ny andraikitra an'izay? Mbola andraikitra ny commune satria ato an-tampon-tanàna io. Io tsy route nationale. Ka ny solombavambahoaka zany miteny mandrakariva. Fa ny amintsika teto mifanohitra amin'izay tsy naharenezam-peo manoloana ny zavatra tsy misy amintsika aty. Ka raha niresaka anao teo ray aman-dreny hoe tena sitraponao marina ve ny latsaka solombavambahoaka? Raha mampatsiahy aho hametraka tantara tantara tsy lava izy fa ho ambarako antsika. Nahafantaranareo ahy da tamin'ny sehatra resaka asa soa tsy zay? Ambaranareo mpizara rano fisotro madio mpanome vovo. Nambaranareo afak'andro vovo. Fa tamin'izany mbola tsy jaolahy be e. Fa mbola vovo. Afak'andro vovo. Nanao asa soa zao. Rehefa nieritreritra zany ny mpitondra antsika teto hoe ity tsy hanao asa soa fa mieritreritra hanao politique. Tamin'izany aho tsisy finiavana mihitsy hanao politique. Tampotampoka teo le mpitondra teto nisy vola nanaovana asa soa an-tapitrisany maro détourné-ndreo. Ambarako anareo tantara, détourné-ndreo vola io. Dia rehefa vola io zany volan'ny asa soa efa vitanay, tamin'izay zany zahay mitrosa amin'olo dia bakeo manao an'le asa, dia rehefa tonga le volan'ny asa soa anefanay le volan'olo, détourné-ndreo vola io. Nambarandreo afak'andro raha anao mitaky an'io vola io ampidirinay problemo anao. Azonareo tsara fandihany? Dia nambarako andreo amin'ny fomba ahoana moa tsy itakiako vola koa satria ny asa vitanay za mba mpitrosa dia nareo ve no haka ny karamanay ny tambiny na mba tombotsoanay? Nandeha tamin'ny polisy zaho nitaky azy io tany Antananarivo. Rahampitson'iny fotsiny dia efa nivoaka tamin'ny gazety hoe Afakandro Christian mampiditra vola maloto an-tsokosoko eto Madagasikara. Azonareo tsara tantara? Problemo deux mois zao miakatra mijotso amin'ny gendarmerie amin'ny fitsarana, police, gendarmerie, fitsarana, bianco, samifin. Nefa jerena mazava jiaby le raha iaby natao. Tonga tamin'ny fitsarana tao Mahajanga tamin'izay tamin'ny taona 2018 talohan'ny élection présidentielle satria rehefa mieritreritra hoe hilatsaka député afak'andro. Nefa za amin'io tsisy eritreritra mpanao politique. Narahin-dreo tamin'ny fitsarana tao tsy nanaiky hoe tsy maintsy gadrainareo o. Farany fitsarana niteny hoe olona tsisy fahadisoana ange ty e! Tsisy vola maloto zany anie voaporofo fa nanaovany vovo ary nozarainy ny mpiara-belona aminy, io ny video, io ny sary, tamin'izay zany mbola tsy nivoaka tamin'ny télé. Oen ilay vadin'ny solombavambahoaka tamin'izay, solombavambahoakantsika eto tamin'izay. Fa za moa eto mitantara zavatra fotsiny no teneniko a, fa mbola am-perinasa efa candidat moa le solombavambahoaka amin'izao. Tantara io. Rehefa teo zany aho a, rehefa tsy nigadra aho fa nahazo fahafahana vonjimaika ary tsy maintsy mitady porofo ao anatin'ny valo volana. Teo zaho nanapa-kevitra hoe zaho hanao politika ary zaho rehefa avy eo handrava an'ity zavatra tsy manjary misy amin'ny fitsarana ity. Zay tantaran'ny afakandro ahitanareo azy io lasa choc choc afakandro bokeo. Ka hovaliako le teny teo hoe nisy nanosika ve ianao sa sitraponao? Sitrapo ny ahy reny, sitrapo ahy ny vahoakan'i Mahajanga noho ny hoe hanafoana, hiady, hiaro ny tombotsoam-bahoaka amin'ny zavatra tsy mety ohatran'izany. Zany nahitanareo nanomboka teo niova lasa jaolahibe afak'andro. Satria nandeha tantara. Nandeha tantara nanomboka namoaka ny tena caractère-ko zao hoe zany hoe tsy azo lembenana amin'ny zavatra tsy manjary. Nanomboka nampahafantatra, fantatra amin'i Mahajanga fa tsy olon-dratsy afak'andro. 2022 rehefa potehina ny gymnase mbola tsara io zay tsy afaka manan-tsafidy satria projet présidentiel ilay izy rehefa projet présidentiel dia zay tsy afaka andidy an'izay fa kosa tamin'izay zany zay niaro hoe aza foanana io lalana io fa ilain'ny vahoakan'i Mahajanga rehefa nitsangana zay tamin'izay a Dia zao irery sisa tavela fa ny namako efa nihemotra, raisim-potsiny afaka andro rehefa avy eo fa hoe manohitra ny fampandrosoana. Tamin'izany nisy iraky ny filoham-pirenena niresaka tamiko. Dia nolazaiko hoe ianareo ange mipetraka any an-dafy ramose a! Fa zahay no hipetraka eto Majunga sy ny taranaka amam-paranay. Raha esorinareo ty lalana ty a, hisy embouteillage goavana eto Mahajanga. Ka noho izany a, manohitra an'izay zany zahay a, mba tsy ho foananareo ty lalana ty. Ka io ange projet présidentiel na présidentiel, mitsinjovinareo le fahasahiranana hisy eto, fa tsy vola hiditra amin'ny société-nareo no jerenareo a, fa tsy ny problème-ny vahoaka rahampitso. Nanomboka nanakanandreo an'io lalana io embouteillage à Majunga eto. Dikan'izay afak'andro zany efa niady ho an'ny vahoaka tamin'izany a. Ka nogadraina rehefa avy eo satria manelingelina. Dikan'izay tsy nangalatra afak'andro aho, tsy nanenina afak'andro aho. Mbola le fiadivako sy ny fijoroako amin'izay zavatra marina sy ny tombotsoam-bahoaka izay no nampigadra ahy tamin'iny fotoana iny. Fa reny prétexte novaina foana le dossier mba ahafahana mampiditra ahy am-ponja. Niditra zahay ary nivoaka rehefa avy eo. Fa tsy naloto ny dossier anay ary afaka milatsaka soamantsara amizao. Ka miresaka antsika teo amin'ireo olana ireo zany a, valiako izy ray aman-dreny an-tsitrapo ary tsy voavidy vola ary tsy voarebirebin'iza n'iza, afaka amin'i Christian rehefa misafidy hoe ato no alehantsika. Ka raha eto tsika miteny eto a, tsy nanana solombavambahoaka Mahajanga nandritra an'izay dimy taona izay. Fa solombavan'ny mpitondra na solovavan'ny kibon'ireo a, reo nandritra an'izay fotoana izay. Satria ny vahoaka sahirana, mijaly, asa tsy misy ny resahintsika teo. Kanefa reo zanaka an-trano. Tsy zanaka an-trano fa mandrebireby olo fotsiny. Tsy marina zany raha zanaka an-trano zany miresaka amin'ny ray aman-dreniny a, tanteraka soamantsara ny zavatra rehetra rehetra izay angatahina. Iza nampanantena cimenterie d'ambony io? Vita? Vita! Ka magnino babanao tsy ambarandreo hoe amboary cimenterie d'ambony io baba? Tsy vitandreo. Iza no mandainga afaka? Manenjika ve zao? Maniratsira ve zao? Manaratsy olona ve zao? Zavatra hitantsika maso fa fampanantenana poakaty zay. Ka ny solombavambahoaka miteny hoe anao a nampanantena an'izao Andriamatoa Filoha mbola tsy vita hatramin'izao ka amboary. Satria io dia namokatra ciment teto Madagasikara. Zay mahatonga Mahajanga eto ny ankamaroan'ny tranontsika taloha trano vato satria mora ny vidin'ny ciment. Tsisy io zao dia lasa mividy ciment avy any andafy tsika, ciment tsy hainao ny kalitaony dia mora simba no sady lafo. Jereo nareo manara-penitra jiaby tsisy tsy mitresatresaka amizao. Satria ciment tsisy ilana azy nefa tsika manana tsara ka noho izany ilaina ny asa ka ny solombavambahoaka zany tsy tokony hangina rehefa mahita zavatra tsy mety fa tsy mangina. Zao tao moa ny resaka resaka gymnase lalana io solombavambahoaka tsika anie mbola navandy tamin'izany fa hoe ah io lalana io nareo dia fanaratsiana fotsiny fa io lalana io anie ahena fotsiny fa tsy sakanana reo jiaby ny tena zany autorité tsika reo satria mpisolelaka jiaby reo. Tsy vita zao ty lalana ty député tsy miteny. Maizina ny tanàna tsy miteny député. Tsy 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 mila député otran'izany tsika fa mila olona vonona hitsangana hiaro hitaky ireo zavatra manahirana antsika eto. Ka noho izany ilaina ny fanovana amin'izao. Tsy misy lalana hafa intsony ankoatra ny fiverenana amin'ny firaisankina. Ny vovonana firaisankina na ny antoko firaisankina ihany no afaka hanova an'ity firenenantsika ity rahampitso. Tsika efa nahita an'izany président Ravalomanana zany nitondra. Ahoana? Tsy mba hafahafa nahita azy? Nitondra teto Rajaonarimampianina akory tsy mba azo nojerena? Dia jereo amin'izay ny amin'izao. Raha tsy koveta seho. Ratio t-shirt nylon. Raha tsy t-shirt nylon, jiro kapoaka. Raha mba nisy jiro kapoaka teto angamba mety mba nazavazava. Kanefa tsy solution jiaby zany fa famitam-bahoaka. Raha misy ny asa tsisy olona mitavandra sio sy koveta eto. Raha misy ny jiro a, miasa jiaby olo jiaby fa jiro tsy misy ary hitantsika amizao. Tsy mila resahina koa fa manomboka miverimberina koa izao satria ezahina agnatin'ny propagande fa tsika mila mailo satria ireo mbola te hamaritra amin'ny place io ka tsode tsika hialaiala amin'ny amin'ny fotoana fifidianana. Aza miala amin'ny bureau de vote vita ny après midi tsisy miala eo. Pare miaraka amin'ny torche tsika satria efa hanao fika maloto koa reo rehefa hitanareo tsy hety vonoinao jiro mba andeha hikorontana ka ty fa tsy mety intsony le fanovana tsy azo elana amizao raha ny feo mandeha ny tanàna zany olo jiaby io miresaka firaisankina hoe fanovana ampy zay zahay leo empaka satria jaly iainantsika zao tsy iainandreo Tia tononkalo teo igny nambarandreo na dia tsy ampiakarinao télé afakandro fa in'olo foana. Satria fa ela niasana, betsaka ny efa vita ary maro koa mbola ho atao. Tsika tsy miova, tsy maintsy ataontsika foana ny fiasana zay ny fanaovana ny resaka asa soa zay ny fanampiana vahoaka fa amin'ny rehefa amin'ny politika kosa izy mivelabelatra kokoa satria efa ao anatin'ny fanjakana anao afaka miady mivantana miresaka mivantana na amin'ireo ministra na ny premier ministre eny ara na ny filoham-pirenena zany no asan'ny solombavambahoaka fa tsy hoe Tonga any amin'ny Assemblée nationale dia manaiky be fahatany izay zavatra mandalo eo. Jereonareo zany ohatran'ny téléphérique ireny. Ataontsika ino téléphérique? Ny jiro tsy misy amin'ny téléphérique ilaintsika. Atao ino? Nandroany raha natao essai fa nihanto ambony eny. Nandroany, ataonareo vaovao androany boaky sampy agnabo eny ireo. Ka raha ohatran'izao Eken'ny solombavambahoakantsika fotsiny mandeha nefa tsy mijaly. Raha mba nikarakarana ny usine tsy fa tafitsangana usine io. Dikan'izay ny mahafinaritra no tiandreo fa tsy ny mahasoa antsika vahoaka. Ka noho izany mangataka fiarahamiasa aminareo. N'inon'inona ny fahasahiako miady ny tombotsoanareo fa rehefa zaho tsy ampianareo tsy vita koa hatramin'ny farany. Raha tsika samy sahirana nefa tsika kamo mifidy. Tongava mifidy. Ary taominy ny olona andeha handatsa-bato fa raha tsy manao an'izay tsika very eo tsika. Hitanareo reo fa miresaka zay tsy maintsy lany na fidinareo na tsy fidinareo. Hitanareo resaka ohatran'izany? Hamorery antsika anie e. Rery mihitsy atsika. Ka tsika mbola ho veta. Hameta antsika mihitsy jereo. Ka zay raha zay zany mahatonga antsika hoe aleo koa mba miova koa. Eto tsy misy olona apetraka hitondra mandrakizay. Fa rehefa tsy mety ny ataonao, soloina anao. Na zao miresaka aminareo zao. Enga anie. Mbola misoamantsara tsika fa rehefa tsy mety ny ataoko rahampitso teneninareo anao koa mbola nanao karaha mialà koa anao. Yawa. Aza asiana atrana kelikely. Rehefa mavandy amin'iny fotoana iny, toraonareo atody rehefa mipody eto. Avy ah, bakao izy ho avy eto fa parenareo miaraka aminy. Bakao atao atody lamoka. Amin'izay tsy mavandivandy koa ny mpanao politika. Ka anareo manko teo ah, hojerentsika mahakasika an'izay jiro izay. Tsy miampy taona raiky. Ary tsy ohatran'ny ataondreo hoe fa tonga propagande vao mody manao asa. Tsy ohatran'izany ny mpitondra firenena. Satria zany anie natao hoe fitaka be vava. Hoe tonga ny propagande mody mizarazara raha. Tapitra ny propagande tavela eo foana ny afak'andro. Tsy lany zao 2019. Niasa sa tsy niasa tsika? Niasa foana. Depuis longtemps. Dia ino raha nandalo ino? Afa-po nareo. Zaho agnatin'ity raha ty, zaho tsy miasa anie e. Reo sahirany miasa ao. Zaho angamba ny t-shirt nozaraiko teo zay. Dia angamba ny hizara vary vita eo. Tsisy raha ankoatran'izay nataoko tagnatin'ny propagande ty. Fa nareo mangala vato antotofan'ny lavaky. Dia hitanao miborety reo manday lavaky manday tany manototra an'iny. Nataonareo volam-panjakana. Nataonareo aiza ny volam-panjakana? Nareo aza variana. Marina ny solombavambahoaka manao lalàna, mandany lalàna, iny moa tsy dia tiako loatra miresaka an'iny satria zavatra tsy maintsy ataon'ny solombavambahoaka. Fa manana projet koa izy atao hoe SIAD, député-ntsika roe tagnatin'ny dimy tao zay, misy 12 milliards 500, ka 500 millions zany tsy mahavita lalana atao béton jusqu'à avy ambany aty, ataontsika lalana eo. Fidionareo afak'andro ambarana ambaranareo jiaby fa vetsika ty fianakaviantsika. Hoe ataony afak'andro béton lala zaho tsy mahita goudron eky aloha e hatreto satria tsika mbo tsy miresaky commune. Amin'ny fotoan'ny commune ambarako anareo tsika manana possibilité afahantsika mitady financement azahoantsika goudron. Karaha ataontsika matsy vovo. Baka moa vovo tsy baka amin'ny pays arabo? Arabo moa ko ny tompon'ny pétrole. Tahin'ny pétrole goudron. Azontsika zany fa zaho tsy hiresaka an'izay androany satria solombavambahoaky mpanao lalàna fa tsy mpanao lalana. Ka na izany na tsy izany a, 12 milliards 500 azon'ny député roa anatin'ny dimy tao. Dia ino raha mba nataondreo? Ha? Raha tonga aty ireo anontanio, mba volam-panjakana laniana ny vahoaka fa tsy avidinareo periky. Volam-panjakana laniana amin'ny vahoaka fa tsy andeha vidinareo tomobily. Volam-panjakana laniana amin'ny fahasahiranan'ny vahoaka fa tsy anaovanareo trano. Azonareo tsara fa ndeha? Zay mama Jaonaibe Jaonaibe. Tsy saky indreo manao débat amiko satria haiko hadalana ataondreo. Tsy bazary roe 12 milliards 500. Io tsy avy ata un milliard bazary roa io. Ankoatra an'io, mividy an'ireny jirojiro tsy hainao karaha jiro discothèque ireny. Mipela tsy mandeha, maty, velo, maty, velo, zany jiro misy amintsika eo, tsisy hita reo. Aia jiro mody nataotaondreo tamin'ny pré-campagne reto fa maty aby. Satria avy jiro 250 mille vidindreo. Ka zaho manambara anareo androany, tsika tsy hifamitaka eto. Nareo manao nareo marary amaray bakeo mbo olona mpijaly anareo koa mbo andeha koa ah aty moa ataoko fa misy vary izy nambarany tamin'ny tononkalo teo ia zao ny antony varinareo nandroany tsy nareo tompony ia i antony varinareo amaray koa tsy nareo tompony tena adalandreo antsika eo tsika adalaindreo miresaky fotsiny amin'ny fampanantenana poakaty tsika mila raha hita maso zay mahatonga ahy hoe miboa eto député telo reo candidat reo Miboaha eto amin'ny latabo raika eo raha miteny anareo ino raha vitan'ny raika, ino vitan'ny faharoy, ino vitan'ny fahatelo, atambaro raha vitanareo tsy mitovy amin'ny raha vitan'ny afakandro. Bakeo raha hoe Andriananahary angala baraka anreo, mitambatra agnatin'ny ka ireo ty fa samby nangataka candidat fanjakana iaby hoe. Zay reko tamin'ny télé tamin'ny omaly, hitako. Natsambo nandatsaky dossier aby reo tamin'ny candidat-mpanjakana dikan'izay hoe mieritreritry moa ao lafaka mangala tsy lany tsisy an'izany mifidiana tsika fa fanjakana tsy mifidy fa vahoaka no mifidy. Azontsika tsara fandehany raha mifidy jiaby tsika hala-bato megnatra reo satria tsika mila an'ity tanàna ty ravoravo amin'ny alalan'ny fanovana fa tsy hiari-tory tsika amin'ny alalan'ny hala-bato reo raha mandresy eo reo satria tsika jiaby alahelo. Mandehana mifidy, aleo kara-pifidiana, raha ohatra ka tsy azontsika kara-pifidiana aho teny aminareo. Anjaranareo mizara an'io, anjaranareo magnome an'io amin'ny vahoaka, tsy azonao tazomy io. Jaly zao, nareo no mahazo bénéfice nareo, ndraiky reo amin'io fanavadiasandreo koa, amea 500 mille par mois, mbo telo aly karamandreo zao par mois. Telo aly, 150 mille francs. Zany karama? Ata bajaj ny zaza raiky mandeha mianatra agnatin'ny un mois fa mihoatra an'izany 750 mille, 600 mille karahamandreo telo aly. Zany tsy fivazaha olo. Nefa raha misy olo miasa ny président fokontany miasa, chef secteur miasa. De nefa chef secteur raha tsy mandray karama. Ka raha ohatran'izay zany mila fanovana firenena tsika ty. Ampy zay. Ampy zay. Mba malalà koa tsika hoe fa tsy mety anie raha iainantsika ty. Firenena farany mijaly eran-tany tsika amizao. Nefa harena firy napetraky ny Zanahary amintsika ato? Karazany na volamena na petrole na gaz na fambolena tanimbary, renirano partout. Mbola ranomasina koa ny valamparihy. Iny koa raha ilaintsika. Fa le mpitondra tsy alehany. Député tsisy ilana azy. Ka zay raha zay mila miova. Jereo a, rango nisian'izay solombavambahoaka tamintsika teto zay. Mba ino a lalàna natolotrareo nefa fa deux mandat reo. Za mbo tsy nahare lalàna amin'ny anarandreo. Satria ay mahaizandreo namaky an'izay manahirana andreo. Sandraka nanao lalàna tsy tantara be. Fa gnaindreo haindreo satria rehefa mangina anao dia ambaranao tia akoho tamana ty. Ka tsika tsy akoho tamana. Tsy manaiky tsika raha vao misy zavatra tsy mety amintsika ato. Zay moa zany tsy ho lava resaka zay fa andro fa miha matonaly fa zay zany fampanantenana ameko anareo. Fahazavana zany tsy problemo. Jiro vidindreo 250 mille eto le farany tsara any Chine agny un million cinq. Azonareo tsara fandehany? Raha mahazo any amin'ny arivo tsika amin'ny un million cinq zany a, oh, fa hitahitany zay. Zay dimy tao a, tsy mety simba an-tragno any koa zao misy. Dimy tao tsy simba. Fa nandeha ao anatin'ny un mois, deux mois farafahelany tsy simba. Ka rehefa manao raha, manao raha tsara. Raha hoe nangatahinareo ataontsika mahakasika an'izay resaka lalana, jiro amin'ny volan'ny provinsialy. Mampanantena aho satria io raha io misy amin'ny volam-panjakana. Fa za tsy mihinana an'io na parata, matokisa anareo. Tsika tsy mpihinam-bola fa mpanampy ary mpizara. Isan-taona, isan-tao, isan-tao, isan-tao ny fikambanana Anjara Raha efa mitantana an'izay karazam-bola anampiana vahoaka izay fa tsary nisy nohaninay. Matoa mbola mitohy ny fiaraha-miasa dikan'izay tsy mpangalatra tsika. Fa dikany mba mahavita ihany raha oharina amin'ireo namanareo. Namanareo fa namana izay tsy manaiky ny zava-misy marina. Satria raha mbola mahita fa hoe mety izao fiainantsika izao, matoa raiky mihazakazaka amin'io tsy mila manova an'izao situation izao, mety amin'ireo. École tsy misy. École na misy tsy maharaka ny isan'izao zaza ireo. Amin'ny fomba karakory ampiharina ny firenena ity raha ohatra ny fampianarana atao tsinontsinona. Nefa tsy miady ireo hisian'izany. Ny fianarana zany tokony maimaimpoana zany amin'ireo firenena mandroso ireo. Ny fitsaboana maimaimpoana zany. Ny firenena mandroso zany miady mafy ny hisian'ny zaza mahay raha. Satria ny tanora no hoavin'ny firenena. Fa rehefa tanora mijaly na bourse ndreo 100 mille 150 mille par mois tsy azondreo, anatin'ny 6 mois mahazo indraika, dikan'izay tsy jerena tanora reo. Potehina tanora reo mba hahafahana manambaka antsika amin'ny koveta ndraiky seho. Zay le izy. Ka ty zavatra ataontsika ty tsy mijanona amin'ny solombavambahoaka ihany ny fifidianana. Ho tonga koa ny fifidianana ben'ny tanàna. Ovay nareo fa tsisy raha vitanareo eto. Tsy misy. Karaha tsy misy fanjakana anie Mahajanga ty. Raha manahirana anareo ady an-tragno. Raha nahita raha tamin'ny télé zao nomaly anie gaga mihitsy ny miady. Matoa zao de le candidat mpanjakana dikan'izay zao ndrô izy fa sasany tsy izy. De jerenareo a, jalin'olo eto nareo miady ny candidature nareo manahirana anareo a. Hifanindrinindry nareo samby nareo a, nefa le olo ato tsy miasa, le olo ato mijaly, olo ato tsy matory isaky ny matin'aly, zay zavatra ohatran'izay a tsy mety intsony. Ary indrindra indrindra zao le fanovana ataontsika amin'ny lafiny rehetra rehetra, indrindra ny resaka fihavanantsika eto. Matoa reo fa manakana olona hiakatra amin'ny télé a, dikan'izay efa tsy mitsinjo fihavanana nareo. Fa ampianarintsika andreo. Antsika tsy mamaly faty. Ampianarintsika an'ireo tsy toetra zay. Tsy mety zay toetra zay. Ahitsitsika. Maro Jodasy. Renareo zao, zany olo mahazo olon-draha zany. Satria ino antony? Maro Jodasy hoy izy teo a, ireny zany dia olo intérêt-nao personnel ny malahelo an'ireny. Jereonareo resaky ny président Rivo Rakotovao, leran'izy nilaza hoe sasany anie mety gadra nandehanana any milefa gadra satria baka navita heloka. Hainareo tsara zany fa tsy sitrapony, dikan'izay tsy resaka fampandrosoana fa mba mihetraketraka ao izy voalohany tsy higadra, faharoa izy a Mba hahazo place koa maraina. Nantorana. Zany. Ho anao zao aleonao fa ty. Nanasatorana izy. Mavozo. Mavozo satria zany. Eh. Jereo tsara. Resaka ino nanambavy ato merci ranambavy. Tsika io miresaka raha resaka io nambarany sasany miovaova ny tompo satria milefa gadra. Maro raha vitanao tsy manjary amin'ny tanàna aty dia mietaketaka any. Zany tsy toetra fitiavan-tena zany. Sahy koa manao débat amindreo ary ambarako anreo raha lehilahy leroa tsy hanao débat. Sahy ndreo. Ambarako anreo ino aby raha vitanreo tamin'ny tanàna aty tsy manjary. Ampodino raiky leroa raha lehilahy tsy manao sarotorana amin'ny tribunaly. Miadia. Raha nangatahiko nanao face à face zahay. Io le nolazaina teo azo tohina tsy mahala. Ao. Basy. Hainareo fa nangataka eo zay. Zegny azo magnenjika anakay reo zany afaka manao débat zahay. Raha saky ndreo.